miaraba tompoko avy manaona tompoko lahy mila vonjy Philobert filoha lefitra fahafito eny amin'ny anteny miram-pirenena no vahintsika amin'izao zoma alina izao. Miaraba anao tompoko. Miaraba namana Joary dia miaraba ny vahoaka malagasy rehetra tsy akanavaka izay manaraka ny fandaharana ato amin'ny Solanga. Eny tompoko. Misaotra anao nanaiky nasaina ho amin'ity fandaharana ity. Mila vonjy Philobert izay filoha lefitra fahafito iateo. Taloha kely volana vitsivitsy tsy napozinao hoe ho lasa mpanohitra fitondrana ianao. Ia, saotra amin'izay fanontaniana zay namana Joary tsy izao irery angamba fa na ny vahoaka malagasy rehetra nizaniza tsy misy nahalala na nahafantatra fa zay no hiafarany zava-misy eto amin'ny firenena. Ka amiko manokana tsy nisafidy ny anohitra na ny tenako na ny vondrona herimara zay misy anay fa nanohana kandida filoham-pirenena tamin'ny fifidianana farany teo ary nazava ho azy ny fandresena zay azo ny filoha Andry Rajoelina dia mazava ho azy fa tao anatin'ny fitondrana hitondra ny firenena no foto-kevitra nijoro anay herimara satria lany amin'ny fomba ara-demokratika ny filoha Andry Rajoelina. Ka raha manontany ianao androany dia mazava fa tsy safidy akory ny anay herimara fa vokatra ny zava-misy eto amin'ny firenena dia izay no nanosika anay amin'izao fotoana izao. Tsy napozinareo ve hoe roa taona monja tao aoriana nahalany azy dia iongana izy. Ny vondrona herimara tsy mpaminany. Zahay tsy nahafantatra ary tsy nahalala. Tsy namina vina akory ve nareo hoe tena afafy ty raha ty. Zany any iaraha mahalala ny eto amin'ny firenena namana Joary fa misy foana ny tsy faly ary ny zavatra misy eto amin'ny firenena dia io fifidianana io no miteraka olana ary mitarika amin'ny fanakorontanana ary mahatonga fiovana eto amin'ny firenena. Ka zay fifidianana farany teo zay dia nazava ireny hetsika nataon'ireo mpanohitra mialohany ireny fifidianana ireny. Dia mazava ho azy rehefa tsy nandray anjara tamin'ny fifidianana izy dia tsy hipetra-potsiny mandra-pahatonga ny fifidianana manaraka fa tsy maintsy manao ny fomba rehetra hidestabilizeny an'izay fitondrana lany teo ary ny afara amin'ireny fanonganana ny fitondrana zay misy anay ireny. Rehefa menao ohatra zany toetra ny tsy diso mihitsy nareo fa ny hafa ny diso ary zay ny problemantsika malagasy président. Rehefa misy zavatra mitranga dia tsy zay ny diso ary zareo foana tsy mahatsiary tena diso ve nareo teo amin'ny fitondrana na nafainganana na afaingana aniny fionganana ray Andry Rajoelina. Ny hoe diso tsy diso ny rehetra ny olombelona dia fatra-panamaritena nizaniza. Zany marina zany. Tsy anaiky mihitsy hoe tena fahadisoana no nahatonga an'izao sy izao. Fa ny zava-misy anefa aoka ho jerentsika ny zavatra nisy teto amin'ny firenena namana Joary fa ny filoha Andry Rajoelina dia nahatsapa fa nisy lesoka ny fomba nitondrany ny firenena. Zany hoe ireo laharam-pahamenana nataony dia tsy namaly ny hetaheta ny vahoaka malagasy. Dia zany nahatonga ny tolona nataon'ireo tanora ZNZ ka nahatonga ireny filaharana an-dalambe. Fa rehefa nisy zany dia nahatsapa ny filoha Andry Rajoelina fa tsy mety nahatsapa ny fahadisoana. Zany nahatonga azy nanao an'ireny fifonana tsy indray mandeha fa indroa tamin'ny vahoaka malagasy. Midika zany fa mahatsapa izy fa misy tsy mety ny fitondrana zay noentiny dia zay ny tonasa amin'ny filoha Andry Rajoelina. Misy ireo nanao ny ataony, nisy nanao rarao-pahefana, nisy nanao fanindrina, nisy manaiky zany zahay. Ary filoha Andry Rajoelina koa mety manana maha-olombelona azy, mety manana toetra manokana izy, mety miaino, mety tsy miaino. Fa ny zavatra misy dia ny manodidina, ny mpanolotsaina, ny mpiara-miasa akaiky amin'izay mpitondra ny fanesy teto amin'ny firenena dia tsy manome torohevitra mahitsy sy mazava ho an'ny mpitondra fa ny tombotsoany manokana no arovany
ao anatin'ny fanoloa-kevitra ny filoha na ny fitondrana mijoro am'izao fotoana izao de ararao toko anao joary andrasorehefaresatsika ny am'izao misy an'le fitenenana mantsy président mila vonjy filobera le hoe aleo ratsy mpanjaka to zay ratsy mpanolontsaina tena marina zany ny fitenenana iny ka zany ane tsy niforonontsika androany joary zay indrindra fa nolovaina tamin'ireo raha tsy hafaliana tsy fahafahampo ny vao tsy hafaliana tsy fahafahampo ny vahoaka malagasy ny ampahany fa kosa aleo ahitsy mazava tsara fa ny mamaritra ny tena maro indray hoe ny tena ny tolona veno maro sany nangina zay indray aloha de aleo ahitsiko fa tsy ireo zay ny tolona ao na izay nangina no fantatra hoe iza ny tena maro anisa de tsisy ahalalantsika zay afa-tsy amin'ny alalany fifidianana fa ireny vokatsy ny hery tsy mitovy de ny ankilany nanana hery satria nytohanany kapisaty de ny afara mireny fa raha hoe tena ny vahoaka malagasy zany no anontaniana de tsy fantatra zay afa-tsy amin'ny alalany fifidianana de zay zany ny tokony anaovana iantsoavo any mpitondra misy am'izao fotoana izao fa tokony atao mangarahara ho inclusif consensuel ny zavatra rehetra misy mba tena hisiany fifidianana madio sy mangarahara eto amin'ny firenena dia amaritatsika mazava tsara am'izay hoe iza marina ny tena tia ny vahoaka malagasy zay any amin'ny concertation nationale angamba zay no mifaritany hoe inona ny lalam-panorenana vaovao inona ny lalam-pifidianana sy ny sisa andray anjara amin'ny concertation nationale ave ny irmar zay efatra amin'ny voalohany de efa nanao fanambarana ofisialy ny vondrona irmar fa handray anjara mavitrika amin'ny concertation nationale fa concertation nationale tena hoe tsisy fanilikilihany fa tena hoe fandraisana anjara ny rehetra concertation nationale tsy hoe efa misy lamina na zavatra vita mialoha no entina eo fa tena hoe nietaheta ny vahoaka malagasy zay miandrandra zany fanovana sy fanavaozana zany eto amin'ny firenena mba tsy hiveremberena ny zavatra toy zao satria tsisy mahazo tombotsoa amin'ny krizy matetika miverimberina eto amin'ny firenena nizaniza ny mpanao politika no mety mahazo tombony fa ny vahoaka malagasy na tiana na tsy tiana dia mijinja foana ny vokatsy ny krizy ny fifanonganana mifandimby eto amin'ny firenena tena fanontaniana vatany ity président tsy fidiny aminareo zany zao no manohitra nyity fitondrana fanavaozana tarihan'ny président Mikaël Randrianiriny ity tsy fidiny ho an'ny irmary efa nresako matetika zany fa tsy io raha natao fifidianana tsisy olona hifidy ho mpanohitra fa rehefa ataonao ny fifidianana de miazakazaka ny olona haka fahefana ho mpitondra hitondra ny anjara boriky ny amin'ny fampandrosoana ny firenena ny antoko rehetra zay matanjaka dia zany ny fikasany eran-tany tsisy misafidy hoe anohitra zahay na mipetraka amin'ny fanoherana izy raha misy fitondrana hafa io de miazakazaka izy mba ho mpandresy hitondra dikan'izay ny rehetra dia manana eritreritra foana ny hitondra fa tsy ho mpanohitra izahay raha teo dia matoa zahay niezaka mafy tamin'ireny fifidianana ireny dia tsy nieritreritra ho mpanohitra fa zao ny zava-misy dia zahay kosa tsy afaka hijery fotsiny ihany amin'ny maha izahay ny vondrona irmara sy ny TGV zay miaradia satria mahatsiaro zahay fa manana an'ireo bazy politika anay manerana ny nosy dia tsy afaka hangina fa tsy maintsy mijoro ka ny fanoherana eto tiako ho ambara satria raha ny soratra masina ne joary no resahany voalazany romana toko 7:10 io dia ny fahefana dia avy amin'Andriamanitra fa zay misy dia voatendrin'Andriamanitra dikan'izay tsy ny fahefan'ireo mijoro ankehitriny ireo no toherinay satria fereo no eo matoa zahay manaiky namoaka ny ACC reo no mitondra manaiky ane zahay nisy fandaminana atao amin'ny anteny meram-pirenena manaiky zahay dika zay ny fahefana zay hoentin'ireo ankehitriny tsy toherinay fa zahay dia mijoro amin'ny fotokevitra anay satria fahefana avy amin'Andriamanitra everinay fa avy amin'Andriamanitra rehefa fahefana rehetra fa asakasaky ny olona zay men'Andriamanitra ny fahefana no tsy hatsapa hoe avy amin'Andriamanitra le fahefana sa avy eny an-dalambe fa zahay dia manaiky fa tsisy fahefana tonga amin'olombelona raha tsy avy amin'Andriamanitra dia everinay fa fahefana avy amin'Andriamanitra tonga eo dia tsy hanohitra ny fahefana zahay satria voalazany romana fa zay manohitra n'izany dia manohitra n'Andriamanitra tsy hanohitra n'izany zahay fa mijoro kosa zahay
fa ny fomba andraisana le fahefana sy ny fitondrana no tsy mety amin'ny fotokevitra zay joroanay fa amin'ny alalan'ny fifidianana irery any no ekenay handraisana fahefana hitondrana ny tany sy ny firenena. Mbola matoko valeur ve ny TGV raha ohatra ka hoe isy fifidianana? Atavo madio ny fifidianana, ajanony ny fanenjehana, ajanony ny ramatahora rehetra, ajanony ny antsonjay rehetra zay mahazo ny pomba ny Andry Rajoelina. Iaran'izany zahay namana Joary iarantsika mahita eny amintsika miteny zao. Efa ho herinandro mahery, honorable Michel Saondra Malala, Marie Michel, voatazona tany amin'ny police économique aloha, dia amin'izao fotoana izao ao amin'ny brigade criminelle indray, tsy izy irery ihany, fa ireny chef département ny TGV isaky ny arrondissement reny, dia ao voatazona daholo, efa 10 mahery no amintsika miteny zao. Inona ny dikan'izany? Dia aminay antsonjay sy fanenjehana ara-politika zany, hitondra fitoniana ve izany? Izany ve no andrasan'ny vahoaka malagasy amin'ny fanavaozana zay voizina sy andrandray ny vahoaka malagasy zay nitolona miaraka amin'izao fitondrana misy izao? Tsy izany no andrasany. Ankehitriny hita misy fiovana ny resaka rano sy jiro zay natao, arabasoa arabatsara, na ny pomba ny Andry Rajoelina ne mba te hisitraka an'izany koa. Dikan'izany ny zavatra soa eto amin'ny firenena, ny tombotsoa iombonana, raha tsara mangina zahay. Ny vondrona Irmara tsy fievra jaune, kahankahala ny zavatra tsara. Raha tsara ny ataony zareo, mangina zahay. Raha hitanay fa mety sy tsara lavitra, no nataonay teo taloha no ataondreo, manao bravo aneritreritra zahay na tsy mitazona micro mankasitraka andreo. Fa raha ohatra ny zavatra misy hitanay ankehitriny, fanenjehana politika ny ainanay. Ny hitanay amin'izao namana Joary ary teneninay amin'ny vahoaka malagasy zany dia zavatra roa ny tazonay. Na misy zavatra tsara ataon'ny fanavaozana amin'izao, dia zavatra hitam-poko hitam-pirenena, dia misy ny fanenjehana politika zay atao tsy ara-drariny, ary hita ihany koa na olona. Zany hoe raha mahita andreo nomination mivoaka isan-kerinandro io dia tena hoe vakibaly firipy mihitsy ny fanendrena olona efa mianika ho arivo anatin'ny roa volana eto amin'ny firenena, tsy mbola nisy an'izany. Hoe akory tapitra ny 80 andro zay nomena araka ny décision ny ACC. Nanitatra indray ny ACC hoe afaka alavaina zany, fa rito mazava tsara, avoahy mazava raha ohatra ka iny décision ny ACC iny no nahatonga an'izao fitondrana mijoro zao andeha, dia tokony ataony mazava tsara koa ny famaritana ny feuille de route na ny cadrage hitondrana ny firenena. Iverina amin'ilay hoe valifaty politika matoa hoe misy voasambotra sotra zany nisy raha raha tao. Fa nareo mantsy ary nareo mpanao politika amin'ny ankapobeny fa tsy anao manoloana irerina tiako tenenina. Raha vao misy zavatra oatra zany dia raha vao mpanao politika dia lazaina fa valifaty politika. Fa tsy misy affaire hafa ve ohatra ataon'ny honorable Marie Michel Saondra Malala? Raha ohatra ka affaire hafa, Marie Michel fantatsika fa solo-bavam-bahoaka am-perinasa. Haintsika ihany koa fa ministra teo aloha. Raha ohatra ka affaire hafa tamin'ny maha-ministra azy no hiampangana azy, dia azo atao ny fanenjehana, afaka alefandreo any amin'ny PGCS zany fitoriana, dia alefany PGCS any amin'ny Assemblée nationale, dia mazava ny lalam-panorenana. Fa ny mise en accusation reo chef d'institution sy ny membre d'institution dia miafara amin'izay fanapahan-kevitra ataony antenimieram-pirenena zay vao miroso amin'ny fanadihadiana amin'izay. Fa tsy nisy an'izay fa tonga dia any amin'ny politika. Tsy ane zany. Ambasolo-bavam-bahoaka azy moa nilaza ny finoany antenimieram-pirenena hoe nesorina ny immunité parlementaire sy ny sisa, fa ny zavatra hiampangana azy inona marina. Satria zahay araka voalaza an'ireny avocat reny dia hoe atteinte à la sûreté de l'État ohatra no tazomana azy any brigade criminelle. Fa inona no nataony? Nataony perquisition tany an-trano raha araka ny vaovao henonay. Tsisy zavatra ane, tsisy basy tratranao ao, andesiny hoe hanaovany an'izany. Izy vehivavy ministra ny fanabeazam-pirenena, fa kosa manana responsabilité politika izy eo amin'ny antoko zay nisy any fitondrana teo aloha. Ka zay no ilazanay hoe matoa izy haran'izany nefa tsy mandalo amin'ny reto procédure resahana reto dia fanenjehana politika. Ka raha ohatra tsy valifaty politika ary no resahana,
mbola misy dossier be de be ny eo amin'ny antenimieram-pirenena namana joary misy anakization tamin'ireo maro satria zay zavatra zay mihitsy ny tokony hialana eto amin'ny firenena mahatsapa ny akamaroana solombavam-bahoaka tamin'ny fotoanandro reny fa sao miendrika valifaty politika aty de zay no anenjehana nyreto olona reto de zay ny tsy natapa-kevitra ny namana sasany hoe aha aleo aloha dinihina tsara reto aleo aloha jerena tsara reto fa sao zay ihany ny fomba hatao eto amin'ny firenena rehefa misy ny fifandimbiasa pahefana dia hisy ny fifanenjehana ara-politika fiafarana tsisy olona sahy hanao ministra ny atao hato hoe satria zany na tiana tsy tiana gestionnaire de crédit zany ordsec zany tsy maintsy misy fandraisana andraikitra ataony ao ka nizaniza mitondra eoreo rehefa moronana dossier ireo tsy anjely ireo azo enjehina daholo rehefa tsy tiana de zay milazanay hoe ajanony io fa tsy mahasoa ny firenena aonandray reto député hoe ho esorina mbola tsy mivoaka moa zao ny didin'ny ACC amin'le député anankidimy ny anareo moa efatra ny irmara de ndray indépendant anakefatra ny irmara ray député amady fa izy dimy zay tsy manavaka na irmara na tsy irmara fa everinay hoe ireo député dimy ireo de iray aminay satria samy solobavam-bahoaka ny fidiny vahoaka any amin'ny distrika misy ny tsirairay ny fomba filaza ny filohan'ny antenimieram-pirenena hoe nisy ny fivoroan'ny bureau maharitra manaiky aho manaiky aho fa inao tsy tao ho azavaiko namana joary manaiky aho fa nisy zay fivoriana zay ny antsona zaho mbola ao amin'ny braoko mifampiresaka amin'ireo journaliste reo satria misy point de presse nataoko tonga ny protocole nakahy de niteny zaho hoe ho tonga aho rehefa vita le resaka nataoko niakatra tao aho ny zavatra misy mbola tao daholo ireo membre ny bureau maharitra ny antenimieram-pirenena reo ny filohan'ny antenimieram-pirenena angambany tsy teo fa nirehetra tao de rehefa tonga zaho de hoy ry zareo io ny fiche de présence c'était amin'ny vice président manaova sonia anao inona ho any zavatra nivorina ka hanaovako sonia mila fantatro aloha aho iny zavatra nivorintsika zay aho vao mameno antsy fiche de présence io fa tsy misy na iray namana joary tamin'ireo bureau maharitra zay tratrako tao sahy ny teny ny antony nivorina sy vorina rehefa nanontany aho angina ny rehetra dia farako nanondro any honorable questeur faharoa Johnny Nabohidratrimo hoe mba teneno amiko hoe ino zavatra nivorina tonga de avy atrany izy hoe andeha hanao sonia aho fa betsaka ny sonia nivoaka tsy irairay reo bureau maharitra reo tsisy namaly ahy na iray honorable vice président ny assemblée nationale ny Toamasina Fidèle Razarapiera irery ihany mba niteny tamiko hoe honorable VP Zokobe aleo antso mivantana ny président ny assemblée fa zahay tsy afaka hiteny de mbola teo ny directeur en législation ny assemblée nationale de niteneniko hoe anao ve tsy afaka miteny amiko anao niatrika ny fivorina tsy afaka miteny aho septième vice président de nantsoiko en téléphone ny filoha ny antenimieram-pirenena andriamatao filoha aho tongato aho namanarety tsy mety miresaka amiko ny antony fivorina de namaly an téléphone izy anao fa tara fa zahay efa tapaka ny fivorina inona ny zavatra nivorina ho de fa zay aloha fantatro aho zany fa tsy maintsy ny fanesorana andreo solombavam-bahoaka reo no ataonareo zany fa mba omeo ahy izy ny anarana tsy nahazo valiteny aho namana joary ary naka tamin'ny directeur en législation koa omeo ahy tsy nanome izy ny nahitako andreo anarana dimy ireo dia ny notification nalefa ny ACC amin'ireo solombavam-bahoaka namanay ireo de zay no afantarako hoe ireto zany anankidimy dia anatiny manao ny fomba rehetra hiarovana andreo namanareo zahay satria zahay mahatsapa fa misy ny zavatra tokony hatao aloha mialohan'ny hatongavana amin'izany ary fa nivoiziko zany tamin'ny resaka nataoko tamin'ny mpanao gazety fa tokony hisy ane ny rappel à l'ordre tokony hatao ny filohan'ny antenimieram-pirenena fa zahay nahatsapa hoe tsisy zany fa tonga de tonga am'izao fandefasana taratasy fanisorana any amin'ny ACC fa faharoapolo ny volana amin'ny herinandro ambony io moa zany ny fepotona farany hoe anaovan'izy ireo anylay fiarovateny de hitatsika eo ny toeny andrasana ary zay matoky ny fahendreny ACC amin'izany zavatra izany mba tsy ho tonga amin'izany satria
reo vahoaka ny fidy an'ireo solombavam-bahoaka reo a dia mba manany ny alahelony amin'izany ny ACC dia napetraka tena hoe iaro ny ara-dalàna eto sy ny fanarahana ny lalam-panorena sy lalàna velona eto amin'ny firenena ireo olonareo a tsy hiditra tsirairay amintsika fa manana ny excuse valable ahafahany miaro tena mazava amin'izany a ary mazava tsara amintsika fa ny toejavanisy teto amin'ny firenena na tiana na tsy tiana dia niteraka an'izany satria raha tsika mahazo any mahita ny zavatra nahazo an'ireo pomba ny Andry Rajoelina namana Joary ohatra hoe honorable Sofilira Prinsia tamin'ny 20 novembre ane zany mbola anatin'ny session no ny haran'ny perquisition ao anatin'ny fotoam-pivoriana zany fa moa ve nahazo alalana tamin'ny bureau maharitra ny antenimiram-pirenena ny fanatanterahana an'izany tsy nisy eretsereto amin'izany ny zavatra nahazo an'ireo solombavam-bahoaka reo amin'ny tahotra amin'ny ainy sy ny fananany dia raha riny tsy nihitsiny izy raha tsy tonga fa ny talohan'izany a teo foanareo dia amin'izao fa azo atao hoe milamindamina ny toedra raha eto amin'ny firenena dia tokony andrasany aloha izy hoe tonga ve izy tamin'ity sa tsy tonga dia zay izy vao tokony toroso amin'izany fanapahan-kevitra izany tsy telina ino moa zany président famadibadika eo nareo mpanao politika dia samy zay tonga amin'ny fitondrana dia manao an'ilay izy dia mpanohitra ny teny hoe valifaty politika sy ajantsika eo ny amin'iny fa loha hevitra kely farany fotsiny aty président mbola manao an'izay président Rajoelina any mifanerasera aminy ve nareo telefona vidéo izy manko any ampitan-dranomasina ia raha tsisy halala hoe any Dubai izy dia za tsy miara-monina aminy any dia halala hoe ahoana izy any mandray toromarika avy aminy ve nareo ny zavatra misy izahay no eto izahay ao anatin'ny vondrona irimara izahay no miara-midinika izahay no mifampiantso mifampijery amin'ireo zavatra rehetra mahazo any mpitolona zay pomba ny filoha Andry Rajoelina zany raha tsika mahita ireny hoe raha vao nisy foana ny fiarabana nataon'ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny voaloha taonareo dia fa niteraka resabe dia aminay dia ny fahanginana no tolo-kevitra napetranay natolotray ny filoha Andry Rajoelina hoe aoka Andriamatoa filoha hijanona amin'ny fahendrena efa nataonao dia ny manohy ny fahanginana no ataonao any ampitan-dranomasina izay angamba no nataonay dikan'izay tsisy zany fifanaraserana matetika na telefona na minina fa izahay samy eto no mifampijery mifampitsinjo hoe ahoana ny fomba hiatrehantsika ny zavatra rehetra misy eto amin'ny firenena mbola manantena ny iverenany ve nareo zahay moa manantena tsy manantena io ane namana Joary tsisy mahalala ny ampitso sy ny afaka ampitso raha isitsika ohatra reto mpitondra amin'izao fotoana izao reto tsy ny any amin'ny présidence ny resahako reo maramila fa ny mpanao politika reo ane nandritra ny fitondrany Andry Rajoelina nandeha tany ampitan-dranomasina koa maro ny nangina fa maro koa ny resaka ary ny teny tsy mba miteny mora fotsiny fa teny miteny zay tiany ho tenenina fa tsy neritreritra kory hoe ho tonga amin'ny fitondrana koa dia ataoko angamba rehefa vadibadiky ny zareo ane ny zavatra androresahany rehetra dia avy eo reo tonga amin'ny fitondrana dia tokony handiny tena izy hoe ohatran'izao ve ny tokony ho toetra ny olona manana eritreritra hitondra na hananjara ndraikitra eto amin'ny firenena tokony ho atsahatra tokony ho jerena ny zavatra rehetra resahana sy ny zavatra atao fa itsika na tiana na tsy tiana malagasy tsika tsisy afaka hanala antsika ny mahamalagasy antsika satria Andriamanitra no nanao an'izany ny ankoatran'izany hoe fanesorana ny mahamalagasy ny sisa zany resaka politika zany ankehitriny zany mety mandaitra satria tsy eo amin'ny fitondrana Rajoelina fa raha ohatra any aorinany na tsy président Rajoelina ny tonga eo fa raha olona malala-tsaina tena hijery hoe ny tombotsoa iombonana tena hijery hoe mahasamy malagasy hitondra anjara boriky mety afaka atao ihany koa ane taratasy nanao an'io ane lalàna olombelona nanao an'io fa tsy baiboly dia afaka atao indray hoe gasy ianao fa gasy raisy reny dia miverina gasy ianao amin'ny fotoana zay tsy fantatsika hoe inona ny zavatra isy fa ny zavatra apetrakay zay vondrona irimara dia tsy hitondra fanakorontanana eto amin'ny firenena
izahay tsy lohalaharana tsy hanongampanjakana amin'ny fanonganam-panjakana tsy hanao an'izany zahay fa mijoro zahay mitaky zahay ny hisiany fitondrana iraisana mba tena hisiany fifidianana madio mitaky zahay ny hisiany federoto mazava eto amin'ny firenena hitondrana ny firenena zay mitakinay satria amin'ny fotoanandro zay zahay matoa mijoro ary manao politika nizaniza mpanao politika dia tsisy zany mpanao politika tsy mieritreritra ny haka fitondrana zany dia amin'ny fotoanandro zay zahay raha mahatsapa zahay fa matanjaka ny vondrona irmara dia afaka manolotra tsy voatery na tsy miverina ny filohandro rajoelina na tsy miverina izy afaka manolotra zahay efa momana am'izay ve nareo hoe raha tsy tafaverina rajoelina iza no efa mba eritreretin'ny irmara am'izao mba zay aloha mbola tsy mandinika an'izany fa ny zavatra andrasanay sy dinihinay am'izao hoe ahoana ny fomba hitondrany fanavaozana antyty transition zay hoentiny ity arakaraka an'izay no hahafahanay manao ny planiminay amin'ny fanomanana fa tokony atao mazava aloha ny zavatra rehetra ataovy mazava ny federoty dia eo zahay mahafantatra hoe rehe tena ampy tsara ny fiomanany antoko zay misy anay ny vondrona zay misy anay ino moa misakana anay raha ohatra ka mandrotsaka na tsy tonga ny filoha raha mahatsapa izahay fa tsy afaka mandeha irery tsisy misakana anay koa ary tsisy mahasakana anay tsy hanao aliansy am'izay heverinay fa mitovy fotokevitra aminay amin'ny fotoanandro isian'izay fifidianana zay misaotra président tapitra ny fotoanantsika isaorany anareo nanaraka izany hatramin'ny farany ampatsiahivoka any fa ny filoha lefitra fahafitony ny anteny meram-pirenena mila vonjy filobera noho ny vahiny teto veloma tompoko